Satria lakamisi rampitsu ni fivuani gazeti sunu wana marke izai andru ni lakamisai Indro vetani ari ni luateni misungadana unatanza gazeti vuka rampitsai Dimi tauni sao Unyaraku taminao Nyara di fogati Fobitao danatsin fandao Nitukini famsa hai Anisan'ny lamaody ankafizin'ny vehivavy ary tena manendrika azy rahateo ny lobaka ka izany indray no entin'ny katalogin'ny soa aminao atao anatin'ity larana ity ao koa ny lamaodin'ny underboobs mbola lamaody ihany ny verni à ongle izay tena ankafizin'ny lehilahy any Japon any ny teny malagasy kosa no asongadin'ny soa ao anatin'ireo lahatsoratra maro izay voiziny ka izany teny malagasy izany indrindra no nomeny mamasoa lohateniny penny be Tsy finiavana hiteniteny foana velively na koa na fitoiny araka ny heveran'ny hafa azy anefa fa fitiavana ampisongadina ny voambolana malagasy ny lahatsoratra mahakasika ny fahasalamana araka izany dia iresahana ny ididy ao amin'ny taovam-pananahana izay heverina ho mamofady kanefa iankina ny fahasalaman'ny vatana ihany koa ireo famantarana sy tranga samihafa miseho amin'ny vatan'ny ireny mandritra ny fotoana hitondran'ny vohoka no azavain'ny gazety amintsika ihany koa amin'ny fiteny frantsay kosa no amelabelarany soa ny momba ireo loko manendrika amin'ny vanim-potoana samihafa mety anatranao angamba ny torohevitrisoa natao amelomana indray ny finday sendra latsaka tao anaty rano izay ho hitanao amin'ny pejy fahaefatra mbola torohevitra entin'ny soa ihany ny fisoroana ny arerantsaina mampanahy miserana ao amin'ny pejy fahadimy ny fomba fitehirizana ny legioma izany indray ny fanazavana entina ao ampejiny nahandro ny pejy natokana ho an'ny lehilahy kosa dia manolotra lahatsoratra manazava fa tokony atoro maharitra kokoa noho ny lahy hono ny vavy santiona ndahatsoratra ihany ireo fa ho hitanao anatin'ny gazety soa ivoaka rahampitso ny lohateny maro hafa azadiny tokoa araka izany ny manjifa iny gazety soa iny ho amin'ny rampitso eteny koa tompo lasitokovavy no fotoana isarantsika amin'ity takarivan'ny alarobi ity isaorana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ho amin'ny rampitso lakamisy indray ntsika mifamome fotoana eto veloma tompo